Eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana indray kosa ratsikaritra fa mianaka ny aretina azo avy amin'ny firaisana ara-nofo raha ny fanadihadiana natao teo anivona fitoeram-pitsaboana iray teto an-drenivohitra nojerena misy moa ny zavatra afaka atao mba hiarovana amin'izay rehefianaka ny aretina azo avy amin'ny firaisana ara-nofo izay araka ny entiny docteur Rakotonoely Domoina amintsika. Nanomboka tamin'ny tapaky ny volana oktobra lasa teo dia mahatratra 5 hatramin'ny 9 isan'andro nisan'ireo olona tonga mitsabo tena eo amin'ny fitoeram-pitsaboana iray eto an-drenivohitra vokatry ny fianan-kindihy aretina vokatry ny firaisana ara-nofo tsy voaro araka nambaran'ny dokotera Rakotonoely Domoina. Amin'izao fotoana ohatra ny resahana raha ny ato amin'ny kabinetiko manokana dia mahita eo amin'ny olona 5 na 7 na 3 zao mandeha manatona. Ny anankiray ihany angamba no resahantsika izay hoe bebe izy amin'izao fotoana dia ilay urétrite aigu zany hoe ilay fitaovam-pananan'ny lehilahy mitsonika. Dia amin'io nefa tsara ho fantarina misy karazany roa zany ny classement. Misy ilay antsoina hoe urétrite aigu gonocoxique dia misy ny antsoina hoe urétrite aigu non gonocoxique zany le voalohany azo avy amin'ny gonocoque dia le faharoa tsy gonocoque no mahatonga azy. Mahasamy hafa anazy dia le otrikaretina mazava ho azy. Indrindra kokoa manaraka ny ahafantarana azy zany raha ohatra hoe hojerena le izy dia eo amin'ny fotoana ny idiran'le otrikaretina na le hoe temps d'incubation. Raha ohatra zao le urétrite gonocoxique dia eo amin'ny 2 andro na 3 andro eo ao aorianan'ilay firaisana firaisana ara-nofo natao tsy voaharo. Le firaisana ara-nofo zany na eo amin'ny vehivavy sy ny lehilahy na eo amin'ny lehilahy sy ny lehilahy na eo amin'ny vehivavy sy ny vehivavy satria le misy zany ny olona manana an'izany fahazarana zany izay misy eto Madagasikara tsy azontsika lavina dia eo amin'ny 2 andro na 3 andro ao aorianan'le firaisana ara-nofo tsy voaharo no miseho lay trangana aretina. Inona moa zany ny trangana aretina mety miseho? Misy mitsonika amin'ny mahalehilahy taka ny tepipi matetika izy amin'ny voalohany dia rehefa voa mety arakaraka le otrikaretina mety hoe angiry be. Raha tratran'ity aretina ity dia aleo manatona mpitsabo avy hatrany satria hazoroana sy tsaboana soamantsara ny aretina vokatry ny firaisana ara-nofo tsy voaro. Misy fiantraikany amin'ny fahasalamana na ho an'ny lahy na ho an'ny vavy tokoa izy ireny. Zavatra ratsy amin'izy io dia ratsy voatsabo tsara io iteraka aretina ratsy be ohatra ny lehilahy ihany aloha ny resahantsika zao mety amin'ny le aretin'ny prostate anankiray izay teneny hoe prostatite mety amin'ny kokoa io na épididymite zany hoe le testicule an'le lehilahy lasa mivonto be aneriana mety amin'ny ny stérilité na lasa tsy miteraka ny lehilahy. Manarak'izay kokoa aretina io rehefa tsy voatsabo tsara dia mety amin'ny le rétrécissement urétral zany hoe le tovam-pananan'le lehilahy iny le any amin'ny lalana andehanana amin'ny pipi eny ety anoloana iny lasa mekely vokatra ratsy be any amin'ny vehivavy kokoa izay zavatra izay dia manome ny tsy fahaterahana. Raha amin'ny vehivavy be vokandray ohatra ny resahantsika dia nanao firaisana amin'ny vadiny izy ianao dia rapitso ny firaisana nataony dia inona zavatra iseho le zazakely rehefa hoteraka dia mety hanana aretina miteraka any amin'ny fahajambana. Mety misy aretina maro azo amin'ilay zaza ny any amin'ny vehivavy ohatra mety ho tsetsina ny trompy mety hanana olana izy ao amin'ny fitaovam-pananahany ao. Tsy vokatry ny firaisana ara-nofo ihany anefa fa mety vokatry ny tsy fitandremana sy tsy fanajana ny fahadiovana toy ny fifanakalozana anatina akanjo na azo any amin'ny toeram-pilomanosana ihany koa ny aretin'ny fitaovam-pananahana ary mety voany hatramin'ny ankizy madinika. Manentana amin'ny tokony hanajana ny fahadiovana araka izany ny mpitsabo.